Faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray amin'izao maraina ny alarobia izao. Dia araka ny titre izay nomeko teo dia hiresaka momba an'io fanalana ny président ny Assemblée nationale io tsika. Araka ny taratasy izay nalefan'ny Nalefan'ny député Velotsara Paul Bert, izay izany ny anarany an, izay président ny groupement parlementaire na filohan'ny vondrona parlementaire IRD izay misy an'i Christine Razanamahasoa dia nandefa fangatahana Nandefa fangatahana déchéance ny président ny assemblée nationale. Dia mieritreritra zany zareo hoe hoe député tsotra io resahana io voalohany aloha président ny assemblée nationale dia chef d'institution. Faharoa izy no mi-présider ny Assemblée nationale sy ny bureau permanent, izany hoe izy no filohan'ny Antenimieram-pirenena, filohan'ny député rehetra, sy ny bureau permanent. Ao anatin'ny ao anatin'ny ao anatin'ny constitution dia voalaza ohatry ny ahoana ny fifidianana an'izany filohan'ny Assemblée nationale izany. Tsy ny groupement parlementaire no mifidy ny filohan'ny Assemblée nationale fa ny député rehetra. Ny député rehetra ihany koa no mifidy ny membre du bureau permanent na ny birao maharitry ny Assemblée nationale. Araka izany dia misy fitsipika ny mifehy ny mifehy an'izany bureau permanent sy président ny assemblée zany fa tsy hoe rehefa tsy mahafalifaly any groupement na ny parti politique any any dia asory. Mazava ho azy fa tsy mahafaly an'zareo aloha ny zavatra notenenin'i Christine Razanamahasoa hoe tsy hoe nihemotra ny firenena nandritra ny 15 taona nangalan'i Andry Rajoelina ny fitondrana nanomboka tamin'ny 2009 ka hatramin'izao tsika miteny izao. Ny fitenenany an'izany dia izany no atao hoe moralisation politique. Amin'ny anaran'ny tenany sy amin'ny maha député azy dia manan-jo izy hiteny ny heviny, ny opinion-ny. Ary voalazan'ny lalàna fa article 60. Ao anatin'ny lalàna dia voalaza fa Afaka miteny ny hevitra ny député ary tsy azonao, tsy azo, tsy azo, tsy azo inquiéter, ne peuvent être inquiétés pour leur opinion na amin'ny teny gasy izany hoe tsy afaka tohintohinina na ho samborina na ho na ho tenenina izy hoe izay ny heviny, izay ilay atao hoe opinion izany io an, izay ny heviny. Ka raha izay ny hevitr'i Christine Razanamahasoa hoe nandritry ny 15 taona tsisy zavatra tsy tsy tsisy zavatra nanjary tao à Madagasikara ary nihemotra ny firenena dia hevitra an'izay ary tsy tsy voatery izy hilaza hevitra mitovy amin'ny groupement de parti politique-ny fa manana ny zoany izy hilaza ny heviny. Eo izany an dia tsy faute grave izay satria ny voalaza dia hoe raha manao faute grave ny membre ny bureau permanent ary ny président ny assemblée nationale dia mila fantatra inona izay faute grave izay na hoe na hoe nanao nanao zavatra miala tsiny inona no atao hoe faute grave nanao faute mamohehatra Ohatra, nanodinkodim-bola, ohatra, namono olona, ohatra, nanao infraction pénale na crime na tsy fantatro, ohatra hoe nivarotra franchise, na ohatra hoe nanao abus de fonction, na ohatra hoe tsy haiko nanao zavatra mikasika ny corruption. Fa raha hoe nanao hevitra no lazana azy ho nanao faute grave, dia tsy voalaza ao anatin'ny lalàna ho faute grave ny fanehoan-kevitra, indrindra ianao raha député. Ka eto zany dia mialatsiny amin'ny vondrona IRD fa mbola tsy azo lazaina ho faute grave ilay zavatra nataon'ny président ny Assemblée nationale. Faharoa manaraka an'izany, ny volana desambra lasa teo dia efa nasorony zareo tsy ao anatin'ny vondrona IRD izy. De aty aoriana izy zany mbola miteny any hoe efa nasorona izy de efa tsy ao ntsony izy zany. Ry zareo no nanala fa tsy izy ny nanala ny tenany. De amin'izao indray izy milaza hoe mila asorona izy satria tsy ao anatin'ny vondrona IRD, sa hoe inona ny antony? Eto zany na ny motif invoqué hoe tsy ao anaty vondrona intsony izy de efa tokony tamy desambra zany zay, ary tsy izy ny miala fa izy ny nasorona. Faharoa, faute grave no ahafahana manala président na Assemblée nationale na membre du bureau permanent. Tsy misy faute grave nefa zavatra nataony Christine Razanamahasoa, ary raha ohatra ataontsika hoe nisy faute grave dia mila manao déchéance ny parlement, zany hoe ny Assemblée nationale, ny député rehetra no mifidy mandrotsa-bato par vote secret mandrotsaka hoe ho déchu ny président, zany hoe ho asorina amin'ny toerany ny président ny antenimieram-pirenena, ary tsy maintsy mahazo deux tiers andro tokony ny Assemblée nationale, deux tiers des membres andro tokony ny mpikambana ao anatin'ny antenimieram-pirenena zany no afaka manao an'izay déchéance ny président ny Assemblée nationale izay de avy eo iny hoentina eny amin'ny HCC. Ka ataovy ara-dalàna le izy, ry député isany ka zao déjà aloha reo député reo tsy mahay lalàna nefa nisy mpanao lalàna. Minimum des choses de mba miofana, de minimum des choses farafahakeliny mamaky, mahay mamaky teny velo i Paul Bert velo tsara sa tsy mahay mamaky teny? Ka alohan'ny anaovanaovana foana de vakio aloha ny lalàna. Ao anatin'ny lalàna io dia voalaza tsara, afaka kely eto indray le izy, article 74: le président de l'Assemblée nationale et les membres du bureau sont élus au début de la première session pour la durée de la législature. Toutefois, ils peuvent être démis de leurs fonctions respectives de membres du bureau pour motif grave. Eto koa zany de mijeritsika le subtilité an'le lalàna hoe ao anatin'le ils peuvent être démis de leurs fonctions respectives de membres du bureau pour motif grave par un vote secret des deux tiers de députés. Ataoko amin'ny teny gasy satria misy mila vaniny be mandreraka hoe tsy hainay zany teny frantsay zany. Hatreto aloha ny lalànantsika dia amin'ny teny frantsay, ary io no ahafahana miteny azy satria misy terme teknika be dia be ao, fa ezahako ihany atao amin'ny teny gasy. Ny filohan'ny Assemblée nationale na ny filohan'ny antenimieram-pirenena sy ny mpikamban'ny birao maharitra dia fidina amin'ny fitomboan'ny mandat mandritry ny première session, zany hoe ny fivoriana voalohany mandat ny député, ary mandritry ny mandat ray manontolo, dikan'izay mandritry ny 5 taona mandra-patapitry ny mandat-ny. Faharoa, alinéa 2: na izany aza dia azo asorina amin'ny asany izy ireo, amin'ny asany tsirairay ireo mpikambana ny birao maharitra ireo, raha misy antony motif grave, antony tena grave, ary ny fifidianana miafina ataony andro tokony na deux tiers, ny atao hoe andro tokony ny député no manao izany. Donc raha nalan'ny Christine tsy président zareo dia ataovy aloha zany ny session extraordinaire anaovana an'izay vote zay, de ataovy ny vote secret azahoana deux tiers. Rehefa tsy zay le izy dia mbola tsy ara-dalàna. Rehefa vita izay de zay vo alefa any amin'ny HCC. Ny saisine ny HCC indray, tompoko, dia ny saisine ny HCC indray dia mila, raha ohatra saisine directe, de ireto avy ny olona afaka manao fitoriana eny amin'ny HCC. Autorités qui ont le droit de saisine: tout chef d'institution, le quart des membres composant d'une des assemblées parlementaires, les organes des collectivités territoriales décentralisées, le Haut Conseil pour la défense de la démocratie et de l'état de droit na ny HCDDED. Hatreto aloha zany tsy chef d'institution le nangataka. Ny quart des membres mahatratra un quart, mahatratra ny ampahefatry ny mpikambana ao amin'ny antenimieram-pirenena ve i Velontsara, na de milaza ry izy fa izy ny président? Satria hatreto aloha mila porofona zany hoe aiza raha le liste. Ary araky ny teneniko, mandeha any amin'ny déchéance na bureau permanent aloha zay vao mandeha any amin'ny HCC. Ajao tsara, tompoko, ny lalàna. Fahatelo, tsy nisy an'izany ka hatreto zany raha tonga de nandeha any amin'ny assemblée ana, tonga de nandeha any amin'ny HCC le fitoriana, dia tsy ara-dalàna, tsy azo raisina, satria tsy manana fahefana hitory eny amin'ny HCC mivantana ny député tokana na ny député vitsivitsy. Eo zany de fa tsy azo raisina ny fitoriana, tsy mitombona koa, satria tsy nanaraka an'le déchéance teo anivony ny le démission de fonction teo anivony Assemblée nationale izay mila ny deux tiers ny mpikambana ao anatin'ny parlement. Ary fahatelo, tsy misy ny lazana hoe faute grave, satria zao manko ny atao hoe faute grave ho an'ny député, ny atao hoe faute grave ho an'ny député dia le nolazaiko teo. Ary les députés ne peuvent être inquiétés pour l'expression de leur opinion. Vetivetika fa mijery an'le lalàna. Le Premier ministre eto ambany masoko eto ny article 72. La déchéance d'un député peut être prononcée par la Haute Cour constitutionnelle s'il dévie de la ligne de conduite de son groupe parlementaire. Io indray zany de hoe déviation de ligne de conduite. Tsara fantatra fa natao hoe ligne de conduite na groupement parlementaire de inona zany foto-kevitra politika ijoroany? Raha ohatra ny hoe aty Frantsa de misy hoe droite, gauche, conservateur, socialiste sy ohatra zany. De ny ligne de conduite, ohatrany hoe tsika rehetra hiaraka andany an'ity lalàna ity androany, zay le atao hoe ligne de conduite. Fa ny atao hoe ny faneho-kevitra ataon'ny député ray na ny président ny antenimieram-pirenena dia tsy ligne de conduite zany, tsy azo raisina ho ligne de conduite ny groupement zany faneho-kevitra. Article 73: aucun député ne peut être poursuivi, recherché, arrêté, détenu ou jugé à l'occasion des opinions ou votes émis par lui dans l'exercice de ses fonctions. Dikan'izay de zao, tsy ito zany, tsy misy. Député na iray aza azo enjehana, tadiavina, na samborina na tsaraina noho ny hevitra izay navoakany. Fanehoan-kevitra no nataony ramatoa présidente ny Assemblée nationale Christine Razanamahasoa, ka mahafanehoan-kevitra zay dia article 73, elle ne peut pas être poursuivie, arrêtée, jugée à l'occasion des opinions qu'elle a émis. Amin'ny maha filohany antenimieram-pirenena azy no nanaovany fiarahabana tratry ny taona tamin'io andro sabotsy lasa teo io, ary amin'ny maha filohany antenimieram-pirenena azy no nanehoany ny hevitra. Eto indray koa, raha ohatra ka lazaina fa déviation ilay zavatra nataony, dia voalaza ao anatin'ny loi sur les partis politiques. Vetivetika mijery an'ilay lalàna indray aho fa tsy hoe milalao telefona. Politique. Ato anatin'ity loi sur les partis politiques, lalàna zéro, lalàna 2011-012, dia voalaza inona daholo ny atao hoe anjara asan'izany parti politique zany. Ny anjara asany dia droit et obligation des partis politiques. Les partis politiques ont le devoir de respecter scrupuleusement la Constitution, les lois et les règlements en vigueur. Ny antoko politika dia tsy maintsy manana andraikitra, manana adidy hanaja araky ny sahala amin'ny anakandriamaso ny lalàmpanorenana, ny lalàna ary ny lalàna fitsipi-pifehezana misy ao Madagasikara. Participer activement à la moralisation de la vie publique. Izany hoe mandray anjara amin'ny moralisation, tsy haiko inona filaza izany, fa ilay zavatra nataon'i Christine Razanamahasoa aloha dia moralisation de la vie publique, izany hoe manome morale hoe ahoana ny fandehan'ny fiainana politika, ny fiainana politika ao Madagasikara. Sensibiliser les citoyens à participer à la vie publique et politique et rendre compte en matière politique. Manome ihany koa, rendre compte, izany hoe manome tatitra amin'ny vahoaka ny mikasika ny tontolo politika sy ny zava-misy politika. Ka raha milaza izy hoe tsisy mandeha amin'izay laoniny ny firenena nandritry ny 15 taona nitondrany Andry Rajoelina, nanonganany Andry Rajoelina fanjakana tamin'ny 2009 ka hatramin'izao, na ny nangalarany fahefana tamin'ny 2018, ary mbola nilatsahany nefa izy efa tsy manana nationalité intsony tamin'ny 2023, dia moralisation sy compte rendu ny anaran'izany. Dikan'izay tsy azo raisina fa sady tsy mitombona. Eto indray tsika zany eritreritra hoe ary ahoana moa zany ty HCC ty? Hitovy eritreritra amintsika ve izy ary hanara-dalàna ve ny HCC? Any zany ny fanontaniana mipetraka. Amiko ny HCC dia mila manara-dalàna fa tsy hoe satria rehefa député akaiky fitondrana na député akaiky an'i Andry Rajoelina no mitory, mandray mitory an'zareo any dia tsy maintsy azony raisina le izy, satria ny séparation de pouvoir dia milaza fa tsy tokony antehitra amin'ny mpitondra na ny président de la République ny HCC. Saingy fantatritsika fa ny HCC dia tsy azo itokisana na ray segondra ary. Ka mety io handray an'io fitoriana io ihany izy, tsy ferana. Anjarantsika vahoaka amin'izay no mitsara ny HCC amin'izay fotoana izay hoe ara-dalàna sa tsy ara-dalàna, ary za zany dia tena te hiteny hoe raha mbola. Raha mbola sahan'ny HCC ny andehanao déchéance an'io président ny Assemblée nationale io, de efa tany tsisy lalàna, tsisy fanjakana, tsy misy autorité intsony ao Madagasikara. De mila ny vahoaka no mandray an'izay autorité mbahoaka izay. Zay no tiako tenenina aminareo androany fa amin'ny manaraka ho tohizantsika indray zay momba zay resaka izay. De hitantsika eo zany ny ho ataon'ny HCC sy ny député. Tsy afaka hoe hiverina andehanao procédure vaovao izy fa efa mipetraka any amin'ny HCC ny fitoriana. Misaotra anareo rehetrarehetra izay nanaraka.